Bebe! Ha! Mba ia kely eh. Bebe! Ah, tsisy raha vany. Bebe! Shhh! Nisy ino? Ha! Mba ia? Tsy ambany kitsely. Hey! Tsy ambany olo. Tsy anaty armoire. Mba ia koa lambonala amizay. Ha! Kitsely toy tsy misy azy, tsy anaty armoire ato. Tsy mibalofoka ato koa. Ay ady. Hey! Aky. Hitako ato. Ah, tsy amposiko ato. Ha. Ha. Toa raha mandaginy io. Olo bolokobolokony iny rava. Ah. Eh, misavasava iha toy. Ino raha nihajarinao ato? Hey! Zao tamin'ny namako taroa. Zao ko mitavoaly eraky ny trano toy tsy mahitaka anao. Zao tambaliky tamin'ny namako taroa nanao débat, rozy aby mitaly amin'ny toza tena vao mondy. Lafa monitsy amizao toza zao bakany zany iha tsy misy ketsiky masaky ty ato. Ka tsy mahavita aho. Entao voloko ty henany ito olo aby mitaly amin'ny coiffure zareo zao. Avy izay lambo e. Aia coiffure tianao e? Amin'ny Rick le beauté any, ze miboaky bakany soa, ndaty aby mbeo. Tena norato an-trano ato avao. Toa tsy vitako ty raha manao ho toa vatana io. Lambo, ino ampianajatsy anao? Ino zany ty maharaty raha zay fa tsy azoko mba Hitanao? hazavana amiko tse. Fa tsy mazava Rambo amiko. tsatsy Zaho zao. mila andesinao amin'ny Rick le beauté any zay milaminy tsika. Lafa avy bakany mahatsatsiketsiky masaka. La, la tsy zay zany tsy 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 masaka. tokony mihitsy zao. Valiko maharary avao ny zao miasa isaky midi isaky Tsy hariva irako mba. fahararana zao fa zaho mila mipozy. Zaho tsy te ho likidiky. Zaho iketse ho hany fa mosarety sarotsiko e. Zaho tsy mahefa miketsy fa mila mitaly toza ty voloko e. Ha! Lavitsy va misy ny Rick le beauté zaho Ah. andeso any henany io. Kastana Ka laha nikasitanako hanino iha? Miboaha. Ndany hoa mianadahinao kely tahasia kely njoa entanao kelikely reo miboaha. Dégage! Allez! Tsy mila anao tanà toy, miboaha any! Miala devoly! Ha! Manampoin'olo. Tena mio mosare. Ay avao koa. Ha! Hay mihitsy azy bevondoha ty aty a! Nisaraka izy mivady. Bakao nifampipoly indraiky indreo. Ingo indraiky jiosy nisaraka. Tsy raha zahay anie ty ho tratriny. Angao hataon-dry zareo avao. Ndreo zany ho tratriny. Eh! Io fa leo. Mivana moramora. Aminao koa koa atoy. Misaraka izahay. Tsisy mpandesy tamin'ny Rick le beauté any aho. Ty olo avao mipozy notalin'ny lomonditra avao tena. Zay avao raha nampialy anay tsisy kampipozena aho no an-trano ao avao tena. Manino moa zany laha andesina any aho? Mba ho beauté beauté raha zao tsy lasa. Vo miresaka anao mihitsy zahay io. Anao avao saraka tsikanikanikany. Zanakay mifona aho aho fa tsy Ampitazona anao aho. fa tsy hiady sasy izahay. Calme Dia avao nahatonga an'io fa tsy azany. Ino calme e? Ino calme isan'andro isan'andro? Za fa tsy misy miady nareo sasy. Engao Zay zo fandraha. Engao koa hilamy le roa zay io koa katamo io. Vehivavy anie io. Aia koa tsy haiko marina. Ka io valin'ora ko ty sofiny. Ka io be violé koa. Ia miavia bakao. Ia le valako tsiriry zao. Miavia bakao misy diniky momba anao ty ato. Ah. Eny commissaire. Ira koa he. Hey. Mandiniky resany zay ho ratirasy. Avy mihetsika ao kaioko avao iha. Akory koa. Eh, Ha. matokisa. Petsapetsara. Kainy koa atao ty ato. Zao commissaire. Fa nahay lela tatoy koa ty zay. Nahay lela henany io. Nahay lela henany io. Ia ndo ty jalany. Andesiny niriko le bote ao i. Ka zao mahay Mila niriko mipaozy. bote zao. Aia ty misy zao ia. Olo tsisy ilana azy, ame pepetany mba mora fainao tsy hainao. Fa zao koa ro handainao any. Ia koto. Ah. Na de zay zao ka tana ho io. Kaya tsy manaja. Nahoana nareo alika valilay tsy saky trois zao nareo manao toa. Zany mba masoa hisy. Tsy hainao zay makarakara Azo mana saomina zao. Tampitsy. Tsy tampitsy. Ia valy mba menena. Babanareo roa raha vizavy fa mivola ho zay. Ka valilay zao. Lasa ka tsy hoentinao zay. Atakatsy babanareo. Andesiny niriko le bote ao i. Roa Mena milamina koa rasta. Ah. Ho antsika eto lera sy ny manodidina la taho ampela soa taho soa hoho taho soa taly mandalova amin'ny Rick le beauté anilany EPP tanambao mora feno ny Rick le beauté iha miboky bakao le tena beauté beauté soa taly iha bakao fa misy toza avao koa moa ty ao misy fanaova make up wifi gratuit lafa baka ny taly iha natanjosy na beauté beauté anao misy fitifira sary aby ty ao ato fanasa volo ato ato fanaova make up ato amizay fanamboara hoho Iha fa tsy ampela soa teo fa tsy haiko sasy koa. Miroir miroir led, vangivangio ny toerana fa tsy lavitra antsika. Ino no. mipetraky io. Miala aho zay.